Tonga soa daholo zanaka Gasikara, mbola ao avy nareo ho an'ny lehilahy indray. Bisous ay. Rehefa manodina eto ambony akindrindra princesse, le tany le somary miodikodina kely iny tena mety be amin'ny bandy, mba asiova le ohatran'ny tandrimo kely fa iny kely toatra metimety aminahy e. Zao ndraiky ry piso, sao de mba tokony mihodina kely ary indry, de somary le mipetapetaka kely iny tena metimety amin'ny bandy tsara mihitsy, atao somary mitsirabadrabatra kely io tena mety aminahy. Le mba somary ahotsakotsaka kely amin'le ravimbodindry iny e. Hay piso a, mba sao de mba tokony mba ndry ndraiky izy zao tena mivelona. Raha ohatra ka mitsangana ndry, de tsangantsika roa, de ndry ndray zao mila manetsika kely an'le raviny kely eto akaiky eto, tena ohatra tena mampiakatra be amin'ny bandy mihitsy kely izy le mahita ndry le mipelipelika be iny. Aleo somary azoniko kely aloha le nonondry eto. Ny fifandraisan'ny mpivady sy ilay connexion hatramin'izay dia anisan'ny tsara mahafinaritra antsika, noho izany ampiana ilay connexion, izay ny atao hoe connexion, fifandraisana. Eo ihany koa ohatra ialahy hoe mahafinaritra ny ialahy ilay mahita ny vehivavy ohatra hoe masta ohatra, tsara izay, ampiana préliminaire tsara kely ohatran'izay tsika. Mampiova ilay masta kely aloha kipy fa iny tonga dia mampiakatra be amin'ny bandy aloha ny bandy aloha mba mipetraka kely ohatran'izay, dia mba eo indray aloha masta kely hoe jerena kely hoe manao ahoana ny tena fandehana. Afaka manao ohatran'izay ihany koa ianareo anankiroa. Aza menatra. Ho an'ny vehivavy somary menamenatra kely ohatran'izay, ho an'ny princesse rehefa manambady ndry tsisy tokony mahamenamenatra ndry fa mba sahasaha môlamôla. Izay ihany koa matetika ny lehilahy izay le hoe lavaka izay mahafinaritra ny lehilahy rehefa le manambady. Tsisy tokony mampamenatra na mampatahotra ndry fa mba sahasaha môlamôla jejojejo. Ay, piso. Atao indray raha mampitsika le seza. Le seza ny ohatra mbola tsy nataontsika e. Aleo indray aloha mba ohatran'ny hoe iza zao no tokony atao etsy ambany. Za rangah eto ambany aloha dia mba ndry manodina avy eo ambony. Sa ndry mety hoe mipetraka dia manokatra tonga dia mibandy indray zany manisy eo. Ataovy le maka zorony kely akia. Inona ohatra metimety amintsika? Ndao ary e. Misokatra kely ve ny fera, somary le misopirana mety amin-dry, sa le atao le ohatra manao farango kely ohatra sahona kely ohatra izao. Hitanareo zany? Tsy misy mahamenatra izany tompoko. Fa ny antsika ve rangahy raha vao hoe resaka le ohatra le manisy ohatray dia io dia marary andoha mianakavy. Tsy misy mahamenatra izany a, fa tiavo ilay olona miaraka aminao raha te hankafy tokoa ianao. Tiavo ny olona miaraka aminao, ankafizo izay momba anazy. Rehefa tianao ilay momba anazy, ianao ihany koa mankatia ny tenanao, mety tsara io, mandeha daholo ny rehetrarehetra. Zay. Tsara ho fantatsika fa mihinana akondro isika rehefa vita ny ataonareo anankiroa mba hampody aina, hampiverina antsika. Iny ihany koa hisorohana ny crampe. Hisorohana ny crampe-tsika iny dia mila mihinana akondro. Raha ohatra moa izany nareo ka manana mix ilay robot isika dia afaka totoina, atao totoina totototoina, dia iny atao rehefa voatoto ilay izy dia atao mix dia avy eo sotroina ilay izy. 2 vera ho an'ny lehilahy, 1 vera ho an'ny madama. Milamina tsara nareo anankiroa. Mazotoa.